rehana malala mpifaniana mandrakirivina zontsika miona toy izao noho ny fahasoavan'andriamanitra no famindrampon'andriamanitra ka zontsika indray a mandray mifinaina iainantsika amin'ity anio ety ho aminao reny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 7 Martsa 2022 mbanjinantsika no hevitra manao hoe manorina ny fanekeny ny Tompo. Andeha ariavany idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Misaovan'andriamanitsika ary firenena ary isandrato ny feo fiderana azy izay mampitoetra amin'ny fanahintsika amin'ny fiainana ka tsy mamela ny tongontsika ngozozo fa efa nizatoetra anay ianao Andriamanitra efa nanadio anay ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy efa mampiditra anay tamin'ny fandrika ianao efa nanisy entamavesatra teo ambalanay ianao efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay ianao nandeha namaky ny afo sy ny rano izay fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Amen.
hivavaka isika. Andriamanitra matahotra ianao mba nananay toetra tsara amin'ny fanarahana an' Jesosy Kristy tomponay. Mankalaza sy midera me voninahitra sy narinao masina izay noho izany. Tompo, mahatsiaro tena koa izay fa mpandrota, ko mandariko enatrehanao, miaiky ny fahadosoanay, mamindrafo aminay ary mamela ny erikay. Fanamasino, midira, manjaka ty anatinay amin'ny fianoana ny teninao, akana mafisanay sy avozanay amin'ny finoananao. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay za mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ity avana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 120 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Izay matoky an'i Jehovah dia tahaka ny tendrombohitra ziona, izay tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Tahaka ny tendrombohitra manodidina an'i Jerosalema, nandinan'i Jehovah ny olona hatramin'izao koa mandrakizay. Fa tsy toetra eo amin'ny anjarany marina ny te-panjakany ratsy fanahy, fa andao ny marina ny tranotanany haneny zavatra-dratsy. Jehovah manaova soa amin'ny tsara sy ny maitso fo. Fa izay mivily amin'ny sakely-dalana mivilivily, dia roahan'i Jehovah miaraka amin'ny mpanao ratsy anie, fiadanana anie ho an'i Israely. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana, ho aminao ny fiadanana. Ny mofinaina andrenesika teo, Salamo 120 dia salamo ahitana ny fiarovana mahafinaritra hitan'izay matoky an'Andriamanitra. Salamo fiakarana maneho fanatoan'Andriamanitra. Hiteto fa miaro ny firenena matoky azy ny tompo, ka asehony amin'ny fomba nanamboarana azy zany. Zany voalaza amin'ny 1:2. Hira fiakarana ataon'ny zanak'Israely ity rehefa izy ireo hiakatra ho an'i Jerosalema, indrindra rehefa matazana an'i Jerosalema voadidina tendrombohitra. Ziona izay anisan'izay manome antoka ny fiarovana ny firenena. Tsara toerana ara-jiografia, sarotra ho amin'ny fahavalo ny manafika azy, ary dia zava-dehibe zany. Miaro firenena matoky azy ny tompo, ka tsy hisy firenena afaka hife azy. Ho ny 1:7. Ny firenena any Jehovah ka matoky azy, dia tsy hain'ny firenena hafa andevozana. Marina amin'Andriamanitra zany. Miaro firenena matoky azy ny tompo, ka mankasitraka ny marina ary manafahin-dratsy fanahy. Zany voalaza amin'ny 1:5 sy 4. Tsy efa lojika ve zany ry havana? Mbola marina koa amin'Andriamanitra araka ny ambaran'ny Salamo 1:7. Ho antsika malagasy, raha tena matoky an'i Jehovah ny mpitondra antsika sy isika, dia tsy maintsy ho tanteraka ny fiarovana antsika. Ekeny zany raha ekeditsika koa. Ary zava-dehibe loatra ry havana zany. Ny amin'izany fiarovan'Andriamanitra miantso antsika hatoky an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Satria miaro ny firenentsika ny fahatokentsika an'Andriamanitra. Dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo, misaotra noho ny mofinaina nomenao izay nanehoan'Andriamanitra fa miaro ny firenena matoky azy ny tompo, ka aseho amin'ny fomba nanambarany azy zany, ka tsisy firenena afaka hife azy, ka akasitrahana mankasitraka ny marina ary manafahin-dratsy fanahy. Tompo, manolo tena ho anao izay ary manavao izany koa. Miaraka aminao amin'ny androm-piainana rehetra, dia tao io faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny didiny menao anay. Tompo, vonjeo ny firenenay, liasao ny nosonay, tao ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka anasahanareo marary, ampirezinareo manamanjo, anohanareo mareo sikola ihany koa, ary aminjenareo mahantra sy sahirana. Tao io ny asa sy ny fihazakazana, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny andro menao anay, izay mitondra zany aminao. Nivavaka dia ataonay aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, ilay fantsangana tamin'ny maty, ary nampianatra koa nivavaka manao hoe: rahanay eo izay an-danitra, ho masinana eny inaranao, ho tonga eny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehony anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny hijodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy, ka ho raisinao amin'ny finao amin'izany. Hitanao ny tompo, ka ambina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ne ianao, tahaka ny anambina ny fanahinao ihany. Amen.
teo an'Andriamanitra ireny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.